Misy vavaka ity an, anombohanao ny tontolo andronao miaraka amin'ny fitahiana. Amin'ny faran'ny vavaka dia afaka zarainao amin'ny olona tianao. Hivavaka tsika Tompo. Andriamanitra mahery ô, amin'izao andro maraina izao dia manantona Anao amin'ny fanetren-tena izahay, hitady ny fitahianao. Manaiky aho fa fanomezana avy Aminao ny andro feno fahafahana, fanamby ary fotoana ny fahasoavana. Anio aho dia manasa Anao hiaraka ary hanaparitaka ny fitahianao eo amin'ny fiainako. Fantatro fa ny fiandriananao sy ny fitahianao tsy misy fepetra. Misaotra Anao ny amin'ny fofon'aina mahavelona ny foko mitepo sy ny fitahiana nomenao. Mankasitraka ny amin'ny fiainana izay nomenao ahy. Ary misaotra Anao fa nomenao fahafahana afaka hiresaka Aminao amin'ny alalan'ny vavaka. Amin'ity andro vaovao ity dia apetrako eo am-pelatananao ny planina, ny olana, ny faniriako rehetra. Meo fahendrena afahako manao safidy mifanaraka amin'ny sitraponao. Meo hery aho afahako miatrika ireo sakana eo amin'ny lalako. Tariho ny saiko, ny teniko, ny fihetsiko, ny fitondran-tenako ho voninahitry ny anaranao. Eo am-pelatananao no ametrahako ity tontolo andro ity satria Ianao no mifehy izany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Dia zarao ny vavaka satria maro ny olona mila vavaka, tahiana manokana tompoko.